Kolo FM manolotra ho anao. Biby toetra tsy vanona. Tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Hovelomin'i Faly, Rakoto, Sinez. Miaraka amin'ny Antsaravaka, Princia. Mandray feo, Hafatra Andrianarivo. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Mpanatontosa, Djihad. Dia ahoana ihany hoa ilay resaka nataoko anao iny e? Toa odianao fanina sy tsy rarahianao mihitsy mantsy ilay izy hatramin'izao. Oadray! Fa resaka inona moa izany azafady fa tena tsy tadidiko an! Mba ampatsiahivo kely ky Malala azafady fa tena tsy tadidiko mihitsy ange izany e! Eny hoa e! Aza rarahiana ihany aho. Rahoviana kay ianao vao mba te hieritreritra ny amiko? Rehefa maty aho? Tena adinonao tanteraka mihitsy ny fisiako teo amin'ny fiainanao. Bodo a! Tena tsy azoko mihitsy ny tianao hatongavana. Fa tsy miraharaha anao ahoana kosa moa aho e? Moa tsy efa notanterahako daholo ve izay rehetra nangatahanao tamiko kosa e? Mbola mitady inona indray ary ianao e? Aza dia mila vanona re ianao ry Bodo fa izay tianao lazaina re lazaina a! Tsy efa injato moa aho no niteny taminao hoe andao amin'izay tsika hivady? Nefa dia nodianao fanina foana isak'izay mba miresaka an'izany aminao. Tsisy dikany aminao mihitsy aho rehefa tena nodinihako e! Asa, mety misy olon-kafa miaraka aminao koa ngamba any fa za fotsiny no lalaovinao eto. Tsisy an'izany re ry Bodo fa mba matokia kosa ianao a! Ary izy saro-piaro an! Eny e, hay ve izany no tianao lazaina e! Tsy hoe mody fanina kosa fa mbola tsy fotoanan'izany kosa izao ry Bodo a! Fantatrao tsara koa anefa vao 2 taona izay no nahafaty an'ny vadiko e! Tadidinao? Dia izao kosa ve za dia hanambady an'olon'ny toerana e? Hum! Aleo loatra kosa raha hiroso amin'izany sady tsika e! Tsy aleo ve aloha mba mba miandry kely ry Bodo a! Ie, dia hiandry hatramin'ny oviana indray ary hono izato izy e? Afaka 10 taona? Ianao ity koa! Aiza kosa dia hoe 10 taona fa ianao koa izany mbola miandry fotsiny re fa tsy izao a! Na ny fitsaran'ny fiarahamonina ara ve amin'izany tsy lazain'ny olona hoe Tena olona tsy misaina tsy mandinika mihitsy aho e! Tsy ny tany anie no fady ry Bodo fa ny vavam-bahoaka kosa e! Inona ny rarahina an'izay vavam-bahoaka any e? Ny olona anie na mety ny ataonao na tsy mety tsy maintsy mahita lazaina foana e! Eny e! Zao no lazaiko anao ry Tsinjo a! Ah hoe ahoana e? Omeko 2 andro ianao handinihanao an'izay resaka izay. Ka rehefa tsy hanapa-kevitra ny hanambady ahy ianao amin'ity taona ity dia ataovy veloma izaho sy ny zanakao ato an-kiboko. Mazava aminao ve izany e? Aa fa Bodo a, fa angaha bevoka angaha ianao ka? Eritrereto amin'izany aza moko, na ny fiovan'ny toe-batako aza tsy hitanao akory. Midika izany fa tsisy irarahianao ahy izany mihitsy e! Olona miaraka aminao isan'andro ve izaho dia tsy tsikaritrao akory? Nenao ihany izany no fantatrao fa ny mahazo ahy tsy ahoanao akory? Lany zara no enao nefa dia izao ve no anaovanao ahy? Aa Bodo a! Bodo a! Aa kosa akia Malala, tsy hoe tsy miraharaha anao aho akory fa tsy tsikaritro fotsiny ange izany e! Dia maninona izao izany no hoe izao vao lazainao amiko ka? Tokony fantatrao izany na tsy lazaina anao aza raha tena tia ahy tokoa ianao e! Eny e! Sady zavatra niarahana nanao ity ka tsy tokony halangalana ny fikarakarana anay mianaka mihitsy ianao. Mila miroso amin'ny raharaha isika mialohan'ny hisehoan'ny kiboko. Eh, eh, Bodo a, zao ary e, ao fa atao alohan'ny hiterahanao ny raharahantsika an, eh, dia ahoana? Faly ianao? Zany? Hoe faly be mihitsy aho. Tokony mba zany ahay izao no lazainao fa tsy. Eh, eny hoa, ary aza matahotra ianao fa ataontsika makotrokotroka be mihitsy ny raharahantsika. Mariazinay debadeba kely mihitsy k'akia any a! Mba zay ahay! Hitako ary izany ko! Ho hitanao eo tokoa moa izany ko! Za indray aloha dia fantaro fa tsy karazan'ireny mpanao safosioka mpampandradisa ireny a! Rehefa hoe eny a! Dia eny! Hum! Hum! Zao zany vao miditry ny trano ny mpivaro-tena a! He! Efa lehibe tokoa moa ka afaka manao izay tiana atao ka! Efa tsy azo tenenina intsony koa e! Oay! Dada! Tsy izany dada fa. Fa mbola taiza ianao e? Taiza an'izao vao miditra ny trano a? Jereo tsara io ora io, amin'ny firy io a? Amin'ny 9 ora alina. Ein! Nefa nareo nirava tamin'ny 6 ora hariva. Ianao nefa izao vao tonga ato an-trano. Fa mbola nilaozana nankaiza ry Faniry a? An? Nampiaraka sa mbola nanao la vie a? An? Ka lalana firy kilometatra kosa anie ry dada ny elanelan'ny tranontsika sy ny lycée ianarako e? Nefa mandeha tongotra fa tsy mba omenao saran-dalana akory. Dia izay no nahataraiky ahy ohatran'izao vao tafody fa tsy nampiaraka izany na nanao la vie-ko. Na izany aza ry Faniry a! Tokony haharitra ora 3 be zo mihitsy ve ny nanaovanao an'iny lalana iny kosa? Na dia ataoko aza hoe mikisaka sy mandady aza ianao no mody ohatr'ireny sokatra ireny. Mbola nisy devoir par groupe nataonay koa nge, dia izay nahataraiky ana ohatran'izao vao tafody e. Fa ianao inona? Mangina ianao. Mandainga. Zaza mba ianarana laingalaingaina kely ny fanilo fa tsy zazakely akory a. Zao aho akory vao mahalala ny toetranao fa efa ela azonao zany. Ka zany marina ry dada. Ee. Tsy mandainga aminao zany a, za tsy mbola namitaka anao zany. So de heverinao fa zao ary aho vao mahafantatra ny toetranao a. Ianao anie zaza maditra e, ka noho ny ditranao de maty ny reninao. Zany tsy tsapanao? De zao mbola tsy miova ihany fa mbola ny manao hadalana ihany. Mbola tsy ampy anao anga ny nahafatesan'ny reninao, mbola tsy mety miova zato ianao e? Sa zay hahafaty ahy koa no tena tadiavinao ry Faniry ary zany? Dada, ekeko anefa maty ny aretim-po no niditrako neny e. Fa amin'izao kosa efa niova aho. Efa nanenenako ireny ditra taloha ireny. Efa olom-baovao zanako fa aza mieritreritra an'izany intsony. Niova hono. Zany ve de mba mitombina? Sady tsisy raharahiako an'izany koa fa zao fotsiny ny teniko aminao a. Mila mahita anao ato an-trano aho alohan'ny amin'ny 7 ora hariva, na amin'ny firy ianao mirava na amin'ny firy. Mazava? Dada, ho tratrako kosa ve izany rehefa mirava amin'ny 6 e? Indrindra rehefa mbola misy devoir par groupe tsy maintsy ataonay. Finona ny anao mihaino e? Tsy raharahako aho zany fa mi-démerde ianao, zay ihany. Maninona ary aho raha mba omenao saran-dalana rehefa mirava amin'ny 6 dia mba tonga aloha ato an-trano raha zany e? Ny emploi du temps ako rahateo koa efa hainao tsara. Hainao tsara. Inona? Tsy manam-bola amin'izany aho. Mbola manangom-bola anaovana ny raharahanay sy Bodo aho zao ka tsy manam-bola omena anao na dia 10 ariary aza. Azonao zany? Ataovy tsy tonga ato an-trano amin'izay fotoana voalazako anao zay nge ianao manomboka rahampitso e. Tonga dia ny fatinao no raisinao eto. Azonao ve zany fa tsy eo ianao mody mivandravandra fotsiny eo e? Mazava tompo. Izay no sazy tsy maintsy efainao aloha mandrapa. Raha mba hendry manko ianao a, ohatran'izao mbola velona teo ny reninao. Ianao io moa no namono azy ry Faniry a. Ianao no namono azy. Raha nampoiziko hoe zaza maditra ohatran'izao ianao, naleoko tsy nanana anao e. Naleoko nahita anao maty vao teraka dia mbola velona teto ny vadiko. Indray kosa ry dada. Aa, ary ndana ry Faniry a. Mandana amin'izay ianao matory any e. Tsisy sakafonao fa efa laniko daholo koa. Matory amin'izao ianao. Atao vitako mandrehatra afo eo anie ianao hahandro sakafo e. Ataovy ange e. Tonga dia matiko ianao a. Iareto aloha ny hanoanana rahampitso vao misakafo ianao. Sady tsy efa voky tany amin'izay nalehanao tany koa ve ianao io e? A? Dada, eny ary. Ah, zay no izy hoa. Tsy maninona raha izay ny hitanao fa mety. Za ve moa hahita rariny eo anatrehanao izany intsony? Efa fahavalonao ny fandraisanao ahy fa tsy zanakao intsony. Dry, f'inona ity mampiseto anao ity ry Faniry a? Tsy rony tsy ventina eo dia miseto ianao fa misy inona? Lazao amiko raha misy olana fa iarahantsika mamaha izany e! Inona fotsiny moa maha-mpianaka antsika raha tsy hifanampy amin'ny sarotra sy ny mafy? Izany ange no nanambadian-drainao anà e! Hisolo ny toeran-dreninao. Mampalahelo anà ny fiainako ry Nenibodo a! Raha tsy naditra aho, tsy mbola matin'ny aretim-po ny neninay. Noho ny hadalako nefa dia maty izy. Izao no soloin'ny dadanao sahady ny toerany. Ohatran'izao mbola velona teto neny raha tsy nanao an'ireny hadalana ireny aho. Nanenenako e. Aa, aza manamelo-tena amin'izany akia. Zavatra efa vita izany ka tsisy azon-dry atao intsony. Sady aza malahelo izany intsony koa fa efa eto anie izaho afaka ny ho reninao e. Reninao aho satria vadin'ny rainao. Raha misy zavatra mampalahelo anao dia lazao amiko fa eto aho afaka manampy anao solon-dreninao. Tsy afaka ny ho reniko izany mihitsy ianao e. Hafa ihany neny le be tambitamby sy be fitiavana. Ianao aza tsy mahavita miaro ahy akory rehefa mamono anà dadako. Hafa ihany neny. Izy no mpiaro anà na dia naditra aza aho tamin'izany. Izy indray no manambitamby anà nefa izaho no diso. Diso tsotra loatra iny neniko iny ka tsisy mahasolo an'azy eto an-tany e. Tiako iny ka tsy foko. Saingy tara loatra aho vao tonga saina. Izany moa izy io ô! Ie ka za koa ry anona tsy hiaro an-dry izany mihitsy na haniry nify aza ny akoho a! Hanendrikendrika an-dry any amin'ny rain-dry aza ho ataoko. Za anie no namoron-dainga tany aminy hoe hitako nampiaraka ndry maly e! Dia nino koa nefa zavatra tsy nisy akory. Lehilahy maivan-doha mora ampiesonina. Izany no tena hoe lehilahy vendrana no sady dondrona. Hay ianao, tena tsy vanona ianao. Ze filazan-dry azy tsy rarahako e! Lazao daholo ze tian-dry lazaina fa tsy ahoako. Tadidio tsara fa tsisy renikely tena tia zana-badiny izany eto amin'ity tany ity. Eny e, mety misy ihany fa vitsy ary azo isaina amin'ny ratsan-tanana angamba. Fa raha i Bodo kosa aloha tsy miditra amin'izany a! Ka raha tsy Bodo adalako. Tombontsoako ihany no tediaviko fa tsy miraharaha ny hafa izany aho. Fa maninona kay ianao manao an'izany e? Maninona ianao no ratsy toetra amiko? Satria halako ndry sy ny renin-dry efa maty iny e! Tokony efa ela anie za sy Tsinjy rain-dry no niaraka e! Fa aza ny renin-dry tamin'ny ody fitia ngamba izy dia tsy nierika taty amiko mihitsy fa ny renin-dry no nalainy vady. Ary aleo koa tonga dia tsorina amin-dry ny marina fa za no namosavy ny renin-dry ka nitarika azy tany amin'ny fahafatesana iny e! An! Ma, ma, maninona tsara hoe? Fa efa lalindalovana sy tsy maheno tsara koa ve ireo sofin-dry kopaka be ohatran'ny sofim-bitro ireo e? Za ho'a no namono ny renin-dry. Marina fa hoe narary fo noho ny ditran-dry izy, nefa ny famosaviako azy no tena nahafaty azy e! Fantatrin-dry tsara fa mpinamana be za sy ny rain-dry an! Saingy halako izy fa naka ny olon-tiako, dia tsy maintsy novonoiko. Izy foana kosa ve no hahazo fiadanana eo anilan'i Tsinjo? Aa! Aleo mba hidiro amin'i Bodo amin'izay. Anjaran'ny ray izao ny maka fahasambarana eo akaikin'i Tsinjo. Biby tena tsy vanona ianao. Mpamono olona mateza faingana. Ramatoa fangoloka tsisy ilavana azy. Hein! Ahoana? Avereno kely hoe ny vavanao teo ry Faniry a! An? Fa fahefana avy aiza moa no asahinao mamingavinga ny vadiko ohatran'izany ry le zaza ratsy taiza ity a? An? Zazakely mitovy aminao nga io? Sa mbola tsy ampy anao ireny daroka nataoko anao ireny ry Faniry a? Tsy ampy a? Henoy aloha aho Dada. Hein! Ka io ramatoa io anie hono namosavy an'i Neny ka nahafaty azy e! Inona tsara hoe? Hein! Fehefeheno kely aho ny vava tsy hipetsopetsona ohatran'izany a! Vidianao lafo izany ry Faniry a! Manana porofo amin'izany angaha ianao no mitsaotsaona ohatr'ireny mpanao propagandy ireny ka? An? Ka ny vavan'izao mihitsy anie no niteny an'izany tamiko teo ry Dada e! Akombona ny vava masisinao io, akombona io vava io an! Andray kosa akia! Taiza koa izao za no niteny an'izany teo fa mba aza mandainga moa akia! Dia za ve dia hahavita hanao an'izany ozy ndry? Zay vao tena hita tokoa fa tena zaza maditra mihitsy Randry ity. Ah, Bodo a, aza mitomany sy miasa saina amin'izany re ianao ry Malala. Ny toetran'io anie efa tsy mahagaga e. Ianao kosa aloha ry Faniry a, lasa ianao mankany amin'ny efitranonao any fa ny mijery anao aza manorisory ahy. Lasa ianao an. Ianao aza anie ry Dada no lazainy fa vendrana sy dondrona e. Ee, tsy mila anao miteny eo intsony aho ary Faniry a, lasa hoa ianao. Tsisy inoako an'izay lazainao eo. Raha mbola te hahazo daroka dia miteneno eo ihany ange e! Lasa hoa ianao. Mona Dada! Aoka izay fa marary. Tsy rarahako izany hoa. Dada! Fa iza loatra moa ianao ity no tsy azo iarahana hanao raharaha amin'ity tokantrano ity ka? Tsarovy tsara ry Faniry a! Raha mbola izaho no mamelona anao ato, ataoko tsy tafatsangana amin'ity film ity koa ianao androany a! Aza tena ratsy taiza. Mamindrafo fo moa re Dada! Tsy namalivaly an'i Neny Bodo izany va izaho fa mandainga izy! Inona tsara? Mamorona fotsiny io fa tsy misy marina izany izay lazainy. An? Dia mbola sahanao ve ny milaza an'izany amiko e? Hono aho Faniry, hita mihitsy hoe zaza tena maditra tena tsisy ilavana azy mihitsy ianao e. Tsy haiko mihitsy hoe inona ary no atao anao aty vao vao ho fay ianao ka. An? Hono aho Faniry, inona hoa no atao anao? Mafy loatra ny fijaliana ampitondra anareo anah Dada. Zanako ange ahy e. Nefa dia ampijalianao ohatran'izao. Tsy mba nananao fo mangoraka fa ataonao ohatran'ireny fahavalonao ireny. Izao an, dia mbola avy io ny orana an, lasa ianao mandeha mivoaka any an-tokotany any, dia mandolo eo an-tokotany eo. Haingana ianao fa aza miala any eo e, haingana hoa, eo amin'ny orana eo. Koto Dada! Ka tsy handeha izany ianao? Tsy handeha. Inona no tianao? Ho lerako amin'ity afo ity ianao sa handohalika ery an-tokotany ery miaraka amin'ny orana hoa? Sao dia heverinao fa tsy sahako ary ny manindrona anao amin'ity antsy ity ho faty eto an! Sady tsisy ilana anao intsony koa eto an-tany ka. Maninona moa raha vonoiko ho faty ihany koa ianao e? An, maninona? Ka mandehana ary! Avy be nge ny orana e! Dia sahanao ve ny handefa anah eny an-tokotany amin'io orana be io? Mba hetrao moa dada fa mijaly aho. Nahoana mihitsy moa no tsy ho sahako e a? Haninona antsy anao aza ho vitako maika fa izay izany a? Za tsy miantra anao izany intsony mandra-pikipiko ny masoko ry Faniry a! Azonao izany? Eny ary e! Fa ndeha ho eny ary izay no tianao. Ka malaky ary e! Izao sahaza ny zaza maditra azonao izany e! Raha tsy izao manko tsy fay ianao a! Eo aloha ianao mandra-piton'ny foko, eo ianao mijanona eo. Dada, tsisy dikany aminao intsony ny fisiako. Tsy mampaninona anao ny mahita mijaly mafy ohatran'izao. Izao aza dia sahanao ny mampandohalika anay ety an-tokotany ety amin'ity oram-be ity. Izaho nefa zanakao fa tsy zana-badinao akory. Mbola misy dikany amiko ve ny fiainako raha izao foana ny iainako e? Ampahafantariko anao hoe iza. Neny a! Tonga eto amin'ity fasana misy ny vata-mangatsiaka anao ity aho. Tonga eto aho hifona aminao. Mifona aho Neny fa nanao izay nampalahelo anao aho. Nony ditrako dia maty ianao. Neny a! Mafy loatra ny fijaliana sy ny kapoka mahazo ahy. Teneno dada ary neny mba tsy hampijaly anah intsony raha sitrakao a. Jereo ange, jereo ange ny vatako manontolo e. Feno ratra, mangana, mijaly ary neny a. Eh! Inona moa no alehan'ilay zaza madiso ity ety amin'ny fasam-batoko ety? An, inona? Tonga mba hanetsi-keloka indray? An? Oay, Dada, an ka, tonga eto aho mba hifona amin'i Neny ry Dada. Hifona hono. Tara loatra izany fifonanao izany e. Angaha izy handre intsony ny feonao mifona eo ka. Reny izy mbola velona nataonao ohatry ny alika fa tsy mba reninao ko. Zao vao hoe mifona mifona. Raha tsy noho ny ditranao anie tsisy izao fampijaliana anao rehetra izao e. Zany dia fantaro. Eny e, fantatro nge izany ry dada e. Fa amin'izao fotoana izao kosa anie mba efa niova aho e. Asehoko aminareo manomboka izao fa tena niova aho fa tsy ohatran'ny taloha intsony. Zany an! He! Ry Faniry a! Dia mba porofoy amiko ary izany fiovanao izany e! Mba ho inoako fa tena Niova tokoa ianao dia atao ary izay asiako ataonao. Ka inona ary no tian'i Dada ataoko e? Zao e! Andraso vetivety aloha, andraso eo. Fa inona koa ty ataon'i Dada? Toa esorinao ny kiraronao? Tsisy raharahianao an'izany e! Andraso fa ho azonao foana izany avy eo. Zay efa afaka ireto aloha. Ty, ty ba kiraro ty, any ty, haingana ianao. Ho any ty ba kiraro ty oa! Aa kosa ry Dada! Ahoana e? Tsy hihinana an'izany kosa aho. Zavatra hafa kosa ry dada mba ampanaovina an'afa tsy izany a! Ha ory Faniry a! Izany ve ianao no hoe niova? Ary na tianao na tsy tianao a, dia any malaky ity e! Ainga ianao! Tsakotsakoy a, dia aloavy eo avy eo! Ao a! Ao a! Ataovy oa! Aza asisika eo aty am-bavako le. Zay! Ary tsakotsakoy amin'izay! Aingana e! Tsakoiko a! Saika hein. Dia tena nasesika taty am-bavako tokoa moa ilay izy ry dada a! Eeh ka tsy misy dain zany ny tsiron'io. Ohatray, ary taona alohanao ilay izy ka. Tena zaza mampilou tsy azo tenenina mihitsy ity, tena mafy loha ka. Ary ho entiko amin'ity ny volony ity androany fa ma mahatsiravina ahy, mahatsiravina. Dada a! Marary ange izany e! Reraka ka. Aza sintonina ohatran'izao ny voloko fa marary ka! Dada a! Tsy rarahako izay fitarainanao any e, tsy rarahako an! Zay. Tsinjo a! Nataoko ihany ny tsy hiteny sy hoe be tati-bolana aminao fa tena efa tafahoatra loatra kosa ny ditran-janakao e! Tena marina e! Abodo a! Fa inona indray e? Misy inona indray? Fa inona indray ny zavatra nataon'le tsisy saina iny tato nandritra ny fotoana tsy nahateo azy ka? Tena leo nilaza ratsy mihitsy aho marina ka! Fa nisy inona e? Hum! Mbola tsy nihaona tokoa moa nareo mianaka hatramin'izay niverenanao izay ka tsy hitanao ny zava-misy any aminy any. Hum! Oh Rabodo a! Fa maninona raha tonga dia lazaina izay tianao lazaina fa tsy eo ny manodikodin-dresaka eo ty anao e! An! Vao efa-bolana monja izay no tsy nahateo anao dia efa bevoka sahady ny zanakao. Efa hita be ny kibony any. Ahoana tsara? Maninona tsara hoe Rabodo? Aza dia miteniteny foana kosa re ianao e! Mivazivazy amiko ve ianao sa tena sa tena matotra kosa e! An! Andana jereo ao an'efitranony ao izy raha tsy mino anah ianao e! Zany ve dia hivazivaziako aminao? Hum! Faniry a! Fa dia nahoana loatra e? Aa! Zao dia zao dia mila miresaka aminy ka. Ie! Mba iza loatra le ny tafinao ty ry Faniry no dia mahavita zava-doza ohatr'izao ty ianao e? Faniry a! Firy volana izao io kibonao io ka? An? Tsy haiko. Tsy haiko hono. Kilasy famaranana ve ianao dia mbola tsy mahay manisa andro sy mitandro tena ihany ka? Ianao anie no lazaiko e! Za aza mba hanaovanao valy boraingina ohatran'izany a! Tena nanenenako mihitsy nandany vola nampianarana anao ty ka! Marina moa? Lazao anay haingana hoe iza ny rain-janak'dry. Valio malaky izay fa aza laozan-dry miondrikondrika toy ny io fotsiny e! Iza hoa ny rain-janak'dry? Haingana ianao e! Tsy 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 misy. Andre kaky ô! Ô ry Faniry a! Masina Maria aza mbola fantatra hoe bevokan'ny Fanahy Masina, dia ndry indray no milaza fa bevoka tsisy rainy? Sa maro loatra ny lehilahy niaraka tamin-dry dia tsy fantatra intsony izay tena rainy? Ka za ange ry Neny Bodo sao mbola nanao sipa zany mihitsy e! Zay ry Faniry aza mba ianarana fitapitahana kely a! Tsy nanao sipa ndry ko maninona ny bevoka? Sao dia velon-dry fa zazakely ary izay ka mora fitahana ohatran'izany? Izay marina lazaina anay. Ka, ka He, tsy mila resabe ako an! Tsy mila an! Zao dia zao ianao an, dia lasa ianao mandeha any amin'izay tany hahafaty anao any. Tsy mila anao mijanona eto an-tranoko eto intsony aho. Efa be loatra izay hadalana vitanao izay e! Leo anao aho. Aleo aho mandeha any ianao. Kay! Dada! Fa maninona kosa ary anatosika ao e? Olona mitondra vohoka ange aho e. Tsy rarahako a. Marary izany kiboko izany. Ka tsy rarahako na fa zaza any ary ianao e. Lasa ianao miala eto a. Tsy henonao nga zany? Tsy mila anao intsony aho. Maharikoriko na ny mijery anao fotsiny aza. Ary tsy ilaiko koa mitondra entana mivoaka eo ianao afa-tsy io kitapo fetinao mianatra io a. Izay ihany. Dia ny taratasy momba anao. Iny kitapo iny manko mba nialan'ny volanao fa sisak'izay a. Volako daholo ny nialana. Ary lasa ianao fa mandreraka e. Dia tena sahan'i Dada tokoa mantsy ny nandroaka anà. Norasin'i Dada ohatran'ny fahavalony aho fa tsy zanany intsony. Dia ho aiza aho izany amin'izao efa andro alina be izao? Ny fianakaviana rehetra koa anefa inoako fa tsisy handray anà izany satria efa nataon'i Dada izay hankalan'ireo anà. Dia tsy maintsy hatory sy hangataka eny amoron-dalana izany aho. Na hitady asa aza mantsy tsisy handray mihitsy noho izaho bevohoka sy mbola tsy ampy taonako. Dia hanao ahoana re nefa raha tsika mianaka ry sombinaiko e? Na ny vola hiterahako anao aza ange tsy misy akory e. Mba mangataka e. Mba mangataka re ramose fa noana. Mba hiatrao re ramose a. Madama. Mba mangataka moa e. Jereo nge Mbola tsy nisakafo ange za androany e. Kely no hatsatra be ny endriny. Tena noana ry ramose a. Nefa dia mbola be voky izy. Mangataka e. Tena tsy tantin'ny foko kosa aloha mijery azy. Mba iantrao re. Ah, aleo anatonako iny dia resahako. Ramose ô, mba mangataka an'izay fonao re. Na dia mofo gasy iray fotsiny aza tsy maninona fa efa hatry ny alina aho no tsy nisakafo ramose a. Aa, efa hatramin'ny alina hoe? Eny hoa, mba vonjeo ramose fa maty mosary eto ange izaho sy ity zaza ato an-kiboko ity e. Tsy mandainga aminao izany aho fa tena marina izany lazaiko izany. Efa tamin'ny alina aho no tsy nisakafo. Ka zao, hono hoa, maninona izany ianao no mangataka ohatr'izao ka? Nga tsy mba misy hoe ray aman-dreny ianao na havana na ohatrohatr'izany? Dia aiza koa ny rain-janakao no avelany mangataka ohatr'izao ianao ka? Sady raha izao fijeriko anao izao nge ohatran'ny tsy mbola ampy taona sa diso ve aho? Tsy diso ianao fa mbola tsy ampy taona tokoa aho ka. Eny oa. Fa raha mba fantatrao manko ny fiainako ramose a. Olona nijaly aho. Olom-boaozona mihitsy. Raha sitrakao re ramose mba hividiano sakafo aho azafady e. Dia avy eo tantaraiko anao ny fiainako rehetrarehetra. Hay, ka ndao ary ianao hiaraka amiko e. Oay, ary tena mangovitra be kay izany lohalikao izany e. Ny tenanao aza ela tsy hahatafatsangana anao intsony. Aa, ao, ao aloha, ao aloha anao botaiko ary e. Ao, ndao. Misaotra betsaka ramose a. Azafady manahirana anao. Ndao e, ndao ary. Dia ohatran'izay ny tantaram-piainako ramose. Tantaram-piainana mampalahelo. Ah, ndray kosa. Tena tsy rariny aloha izany nataon'ny rainao sy ny renikelinao anao izany e. Mendrika ny torina eny amin'ny manam-pahefana mihitsy izany fa olon-doza tsy mba manana fo miantraka. Tena nijaly anie aho ramose tao amin-dry zareo e. Ny vatako rehetra aza feno ratra daholo. Izany no tena hazo fijaliana sa sa avo be no azo ilazana an'izany? Tena henjana izany tantaram-piainanao izany. Dia aiza izany izao ny rain-janakao ka? Tokony nankany aminy ange ianao fa tsy mangataka ohatr'izao e. Raha hoe nankany aminy manko ianao dia mba mety hoe nahita vahaolana ho anao ihany izy. Ianao rahateo renin-janany ko. Any izy any ramose a. Fahavaloko ange ny rain-janako ka tsy hanome vahaolana anazy izany e. Tsy azoko. Fa fahavalonao ahoana ny rain-janakao ka? Izany hoe tsy teny rananareo izany ny fisian'io zaza io tao an-kibonao raha azoko tsara? Voaolana izany ianao io e? Ramose a! Raha sitrakao dia mba aleo mba tsy tohizana izany resaka izany fa mandreraka anah na mieritreritra anazy fotsiny aza. Hay, eny ary fa tsy maninona e. Zo aloha no anarako e. Dia antsoy amin'izay fotsiny aho fa aza atao an'izany ramose izany fa ohatran'ny tsy dia mahazatra ahy ny maheno an'izany e. Hay, ny ahy kosa indray Faniry, faly mahafantatra. Ee, dia izao Faniry a, aleo any amiko ianao no mipetraka, dia izaho no hiandraikitra ny fiainanareo mianaka manomboka eto. Sao dia tsy mety izany ry Zo a? Aa. Sao dia hanahirana ny vadinao na ny olon-tianao sy ny fianakavianao? Aa, tsisy manahirana izany ry Faniry a! Sady za koa nge tsy mbola manambady izany e! Mipetra-drery aho fa tsy mba manana fianakaviana e! Izany? I Neny moa efa maty fa ny raiko kosa tsy fantatro na aiza na aiza. Bevohoka na dimy volana Neny no efa nilaozany hono e! Ny fianakavianay indray Tsisy fantatro satria tsy mbola nahita azy ireo akory aho. Noho i Neny bevohoka tsy nanambady manko dia narian'ny fianakaviana izy. Hum, saika nitovitovy tamin'ny tantaranao ihany ny tantaran'i Neny e. Ndry, mampalahelo izany. Eh, aa fa avy aloha za no any e. Dia any amiko ianao no mipetraka fa mialohan'ny hodiantsika aloha dia aleo hividianana fitafiana ianao e. Misaotra betsaka Zo a! Tsy ho voavaliko izao zavatra ataonao anah izao fa ilay Andriamanitra anie hamaly fitia anao. Ok izay e! Mangina ny zanak'i Neny an! Ao ary e! Ao no ary ny zanak'i Neny e! Ntsôô! Zay izy dia nangina vao nahazo nono. Dia arahabaina Faniry fa tonga soa ny vahiny kelintsika. Misaotra an'Andriamanitra fa tsy dia nanano sarotra ny fiterahanao azy ko. Misaotra betsaka Soa a. Ie, ka tena misaotra anazy tokoa aloha e. Dia ianao koa isaorana be dia be tamin'izay rehetra vitanao taminay mianaka. Raha tsy nisy anao tokoa mantsy dia efa tsy haiko intsony izay niafaranay. Aza asiana sentosento kosa aloha izao fahatongavan'ny vahiny kely izao e. Mifaly aza izao no tokony ho ataonao fa tsy mieritreritra zavatra mampalahelo ohatr'izany. Dia izao no lazaiko anao ry Faniry a. Raha mbola velona aina koa aho ka mbola misy azoko atao a, dia tsy maintsy ataoko izay hahatafitanareo mianaka. Efa vadiko izany ka tsy maintsy efaiko e. Nareo no mba fianakaviako ka tiako e. Sambatra loatra izay mianaka manana anao ry Zo a. Feno ny banga teo amin'ny fiainanay misy anao. Ee, fa hono hoa, iza tokoa moa izany no anaran'ity vahintsika ity? Hay tokoa moa mbola tsy nolazaiko anao e. Ee. Taratra ny ataoko anarany. Aa, Taratra? Ieko. Taratra satria izy no tara-pahazavana mpamiratra indray ny fiainako izay efa nosaroman-drahona mainty e. Taratra satria ho fitaratra ho an'ny namany izy any aoriana any. Hobeaziko tsara izy mba ho taratra mamiratra tokoa. Hobeazintsika hoe. Aa, ary eto aty aloha izy mba hotrotroin'i dadatoa e. Ty ary e. Ndana honina aloha trotroin'i dadatoa ry taratra kely a. Ah, avia aty ny zanak'i dadatoa ary e. Ah, kosa e. Tena tsy rariny, tsy rariny kosa e. Fa dia nahoana loatra kosa e? Tsy azo indray ny zanako izay noeritreretiko fa handimby ahy. Naniry zanaka mafy nefa dia tsy mba omena mihitsy. Aoka izay vadiko a! Aza malahelo fa mbola zanaka foana tsika e! Ka rahoviana e, rahoviana? Amin'ity tsika efa mandroso amin'ny fahaterana, moa tsy efa intelo bevoka ianao izay an? Nefa dia tsisy azo na dia iray aza fa afaka daholo e! Inona intsony moa izany antenaiko amin'izany e? Ahoana ry Bodo? Raha nampoiziko hoe tsy mahatahan-jaza toy izao ianao, tsy nanambady anao izany koa aho. Andray kosa ry Tsinjo izany mba vavanao. Fa fidiny avy eny toy izao e! Samy maniry zaza izao ihany tsika nefa toa izaho indray no omenao tsiny. Hein! Ka diso fanantenana taminao mihitsy kosa e! Iza moa no mahalala raha efa tarazonareo mianakavy mihitsy no toy izao ka! An! Mety taranaka voaozona mihitsy angamba nareo mianakavy kosa ko! Tena nataoko ihany koa ny tsy niteny ry Tsinjo fa efa tafahoatra izany teninao izany a! Ka tsy raharahako izany e! Na tafahoatra na tsy ampy sisa rahiko an'izany. Tsy efa impiry moa aho no niteny taminao fony ianao mbola bevoka ireny hoe mandehana mba mihotra eny amin'ireny renin-jaza mpanoto ireny. Fa moa mba nandeha ianao na dia indray mandeha koa aza? Io tsy fenoana io teniko io ihany no mahatonga an'izao rehetra rehetra izao ka. Ka aleo izay vahaolana ary no tedavina fa tsy lozantsika miady eto e! Ka inona moa ny vahaolana eo fa dia miandry izay tohiny eo indray izany ko? Inona? Ary ianao moa aza dia masiaka amiko ohatran'izao fa tsy tiako e! Ka ianao ihany anie no manao izay hampiakatra ny hatezerako kosa e! Ianao ihany. Oadray, hay ve dadatoa efa ato e? Ee. Noheveriko fa hoe nivoaka ary ianao ko. Ato aho fa tadiavin'lah ho aiza ary e? Sa dia hivoaka foana koa ve letsy e? Aleo koa mba asiana fakana aina ato an-tanàna aloha na dia androany fotsiny aza e! Eny ary dadatoa, marina mihitsy izany. Fa mba hanararaotra hanontany zavatra kely anao aho za ry dadatoa amin'izao fotoana tsy maha eo an'i Neny izao a. Zarako aza mba eto anao androany ko. Isan'andro mantsy tsika samy variana amin'ny asa sy ny fianarana dia tsy manam-potoana hiresahana firy. Eh, marina aloha izany e! Fa fanontaniana inona letsy izany ry Taratra? Resa-dehilahy angaha izany no hoe tsy ilaina henoin'ny renin'lah ka a? Humm, ka ianao no tiako hametrahana an'ilay fanontaniana aloha fa tsy Neny e. Hay! Eh, ka lazao ary fa mihaino an'lah e! Humm, hono ary dadatoa. Ahoana letsy ry Taratra? Tsika marina ve hoa tsy mba manana havana mihitsy na dia iray aza e? Hatramin'izay nahatsiarovako saina izay manko toa tsika telo mianaka foana no ato fa tsy mba misy fianakaviana mamangy akory. Ary tsy mbola tsaroako namangy havana izany koa tsika. Faharoa manaraka izany, aiza moa ny tanindrazantsika sy ny fasan-drazantsika ka mba tiako hita e? Zay ara hoa le efa naposiko de inona no avaliko an'ity amin'izany? Hum, voatery tsy maintsy handainga aho zany fa tsy afaky ny hilaza ny marina kosa aloha e! Efa nandrara mafy manko Fanilo mba tsy hilazako ny tena marina amin'ny taratra. Eo dadatoa a! Valio moa fa aza ilaozanao miondrika eo fotsiny e! Miandry ny valin-teninao ingahy e! Ah, satria moa ialahy manontany dia mila valiny e! Ka manana havana tokoa isika saingy tsy fantatra hoe iza dia aiza no misy azy ireo letsy a! Dia ohatran'izany koa ny fasan-drazantsika sy ny tanindrazantsika. Hum, tena tsy azoko a! Zany ko! Hum, hazavao tsara hoe ry dadatoa fa tsy azoko mihitsy ilay lazainao. Zao ary e! Hum. Za sy Faniry renilahy ihany ny zanak'i Neny. Araka ny voalazan'i Neny dia vao bevohoka efa-bolana izy dia nilaozan'i Dada. Tamin'izany dia efa nimenomenona tamin'i Neny ny ray aman-dreniny sy ny fianakaviany rehetra satria bevohoka tsy manambady. Taty aoriana anefa dia mbola bevohoka an'i Faniry indray Neny nefa mbola tsy hita koa ny rainy. Noho izany rehetra izany dia narian'ny fianakavian'i Neny izahay telo mianaka kely e. Niezaka nanontany an'i Neny misy an'ireo fianakaviany ireo aho taty aoriana fa aa tsy nety nanoro mihitsy izy e. Efa nanary antsika ry zareo hozy izy dia avelao any. Dia izay letsy ny antony tsy hahalalantsika ny fianakaviantsika. Na i Neny aza ange eny amin'ny fasam-bahiny no milevina e. Hum, satria tsisy fasan-drazana e. Izany ve ry dadatoa? Hum. Hay mampalahelo be ohatran'izany ny fiainantsika. Ee, fa izany hoe efa nividy tany izay aho any dia hanambarako fasana e. Rehefa vita izay fasana izay dia afindra any Neny. Dia any koa tsika sy izay ho vady aman-janak'ialahy no halevina rehefa maty e. Eny fa na dia hifaniry koa aza dia any no hilevina. Hum, ary ny momba an'i Dada kosa aloha mba ahoana ry dadatoa? Aiza izy, mbola any ve sa efa maty? Ka raha momba an'izay indray letsy ry Taratra dia tena ifonako amin'lah fa ny renin'lah ihany izao no mahalala an'izany ko! Efa nisikotro azy ihany fa aa tsy novaliany letsy a! Izany ve ry dadatoa? Hum. Eny ara fa dia misaotra anao aloha namaly ny fanontaniako e. Ah, efa vonona tsara daholo ve nareo mianaka ry Faniry sy Taratra? Ah, zay le fa mandroso mihariva ange ny andro e, mbola betsaka koa ny zavatra atao tsinona ko. Ie, efa vonona tsara fa Taratra mbola be kenonkenona ao an'efitranonao ko. Manoatra koa ny vehivavy misolo akanjo iny zaza iny ka. Zao ve dia mbola tsy vita homana ihany na dia inona aza? Efa hito ary ry Neny fa aza dia mimenomenona eo ianao a! Hum! Ahoana aloha ny fijerinao ahy? Mba misy jerena ihany ve? Mba mahazaka sipa sa? Andray zata tsara anao ry zanako! Zany ka tena tovolahy tsara tarehy sady mpikaina an! Iza no tovovavy tsy ho tara amin'izao? Tena fanaperana, marina e! Zany ve ry Neny? Misaotra aloha ry Neny amin'izany fandokafana izany e! Raha nisy madinika aloha taty no mety ianao e! Anne ihany ve dia mbola madinika fa tsy vaventy e! Ary ianao kosa aloha ry dadatoa, ahoana aloha ny fijerinao ahy? Marina ve izany lazain'i Neny izany? Eny letsy ry Taratra, tena marina izany. Ary mbola tsisy tovovavy miaraka amin'lah tokoa ve aloha any e? Raha misy lesy dia mba aseho anay mba ho fantatray fa aza fenopenina any ambadibadika any a! Eh eh dadatoa koa zany. Fa ahoana ka? Raha misy ve any tsy asehoko anareo ihany e? Mbola tsisy re fa ho hitanareo ihany foana raha misy zany e! Eh ka andao amizay ary tsika andeha e! Hamindra an'i Bebe any amin'ny fasam-boa tsika ity ry Neny sy dadatoa nefa toa malok'ila ihany izany fifaliantsika izany satria tsika telo mianaka ihany no hanatrika an'izany fa tsy mba misy fianakaviana hafa fa dia Nahoana loatra no tsika telo mianaka ihany ry dadatoa sy neny e a? Aiza daholo ireo fianakaviantsika? Aiza ny fianakaviana avy amin'i dadabe sy bebe? Taratra a! Tsy hitako letsy izay havaly an'i Lany amin'izany a! Efa voalazako an'i Lany nge ny marina rehetra e! Hum! Mbola tsy mino an'ireny zavatra voalazanao tamiko ireny aho ry dadatoa a! Aiza koa no misy olona tsisy fianakaviana izany? Ah! Lazao amiko re izay tena marina ry dadatoa sy neny e! Taratra a! Mbola tianao ny havelomako? Mbola te hahita aho miran'endrika sy finaritra ianao? Raha mbola tianao ny hiainako an'ireo an, dia aza averina aminay intsony izany fanontaniana izany fa tsy tiako. Azonao? Eny ary e. Noho ianao dia atsahatra izany fanontaniana manelingelina ny saiko izany. Eny fa na dia tiako aza ny mahalala ny tena marina momba antsika. Tiako loatra ianao ry Neny ka tsy te hanao zavatra mampalahelo anao aho. Ny fahasambaranao no iriko eto an-tany. Misaotra zanako a. Hum, ka andao amin'izay ary fa hariva eto ihany ny andro e. Mbola be dia be ange ny programa miandry antsika e. 20 taona sahady. Asa aho. Oay! Faniry ve ty? Faniry ve ianao? Hay ianao tsy maty? Ie, izy indrindra ity. Ilay zanakao nanamparanao ny habibianao. Ilay tsy mba niantrana akory fa nampijaliana. Moa mbola zanakao ihany ve ny andraisanao ahy tamin'ireny? Ary tena lasa nahazo aina be anie ianao sany e, sady lasa mahafatifaty manja be ihany koa. Hono a, efa manambady izany ianao io? Dia efa firy izao ny zanakao? Za zao nieritreritra hoe na ianao maty niaraka tamin'iny zaza tao an-kibonao iny an, na ianao lasa nahantra fadiranovana tany. Hay tsy izany kay izao no hitako ankehitriny fa faniry hafa mihitsy. Fa inona no nataonao e? Nivaro-tena ve? Izay? An? Izany ve no mba fomba fijerinao anà? Ka. Hita mihitsy ianao hoe olona tsy mba mahay mijery miabo fa miiba foana. Sady ahoanao inona koa moa izay toy amin'ny fiainako tany e? Ohatra e! Ary toa mba lasa mahay vava anie ianao izany e! Dia inona izany izao ilay anton-dianao aty aminay e? Tonga hizesta amiko ve hoe tafita ihany ilay noroahanay sy nampijalianay? Hitady an'i Neny Bodo aho fa tsy izany mihitsy akory no alehako aty e! Eny e! Tena tafita tokoa moa izany ny tenanay ko. Jereo amin'izao endriko sy fitafiko izao fotsiny ko. Hum, Rabodo? Rabodo? Fa inona no itadiavanao an-dRabodo ka? Ilazako ny marina rehetra e! Mila ampahafantarina azy ny marina hoe ianao raiko ihany ny rain-janako. Ka ao izy sa tsy ao e? Dia ahoana no atao amin'ity? Tray, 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 tray. Tsy ho loza no hitranga raha fantatr'i Rabodo izany. Aa! Mila mitady hevitra ialahy ry le tsy misy saina ity fa tsy lasa ity a! Dia ny zao Rabodo mbola tsy tonga eo zao dia aleo hitadiavana fika ity tena ratsy. Ao ve izy sa tsy ao fa ela be e? Eny, andraso ary fa antsoiko vetivety izy e! Fa izao an, mialohan'ny hiantsoako azy anefa aloha dia zao ry Faniry a, mifona aminao aho. Eny e, tena amin'ny lela-paladia e! Efa nanenenako ireny zava-bitako taminao ireny ry zanako ka mifona dada. Mifona ry mivalo anaka, milela-paladia. Tsia, tsy mila an'izay fifonanao any aho fa nenin-dRabodo fotsiny no asiana maketo hiresaka amiko e! Eny e, ndraso ary. Tonga dia velesiko amin'ity hazo nidim-baravarana ity ho faty any fa tsy. Ary ataonao inona iny hazo iny? Izany tatazon'ilay ikala tontolo hitany ity a! Zay fa tsy nahatsiaro tena. Ary aleo fa tohana malaky ity dia ariana ary amin'ilay rano mandeha ary ka. Any manko izao no inoako fa tsy dia misy olona no sady toerana mangingina rahateo. Tena olona tsy mba mitonatongona tsy tsy hitako izay mbola molamolanana nakanesana aty nefa efa tsara ny toerana tany amin'izay nisy azy tany fa tsy vanona. Ary ny malaky sao dia ho tratran-dRabodo aty. Aa Taratra, mba mihinana ihany letsy sakafo fa arary io nge lah ny farany e! Dia mba calme koa elah fa aza dia manao an'io e! Hum, ka tsy te hihinana sakafo mihitsy ary dadatoa. Fa ahoana lesy a? Tsy milamina mihitsy ny saiko raha tsy hita neny. Aa, efa manao ny asany amin'ny fikarohana ny fanilo kosa ange lty ny mpitandro ny filaminana e! Dia andraso izay vokatry ny fikarohana ataon'izy ireo. Hum, ka ny atahorako ange ry dadatoa dia sao efa maty neny e! Aza misy anie izany. Ny aza hitako lahy ka ny vata mangatsiaka ny sisa no hitantsika. Ah kosa lesy a! Mba sanatriavo kosa e! Ah! Aza dia mieritreritra zavatra ratsy ohatr'izany lahy a! Mino ahy ialahy a! Fa tsy maintsy ho hitantsika izy ary mbola velon'aina soamatsara. Ka efa 2 andro kosa ange izay ry dadatoa e! Hatramin'izao nefa izy dia mbola tsy hita faty tsy hita velona ihany. Eny e! Tsy atao eo imason'ny taratra aloha fa na izaho aza efa manahy zavatra ratsy izany. Fa lasa aiza fotsiny teo moa izany Faniry e? Sanatria ve ka efa maty tokoa? Hum. Tsy tiako ho sainina akory izany ka. Farafaharatsiny mba hoe nisy naka an-keriny dia aloanay ny vola tadiavin'ireo naka an-keriny azy na ohatrinona na ohatrinona. O ry dadatoa a! A! Misy miantso ange ianao izany e! Toa ohatran'ny tsy henonao akory. Ah, ohatray, hay tokoa kay. Allô? Eny tompoko. Ein izy indrindra ity ka. Ein fa iza kay izao azafady? A a a a a ahoana? O o hopitaly? Hay, dia efitrano fahafiry no misy azy azafady? Eny ary e, eny fa ho avy any izay izao dia izao. Eny tompoko, misaotra betsaka. Ah, fa hono azafady, iza kay no nitondra azy teny? Ay, misaotra dokotera. Fa misy inona hono ry dadatoa hein? Iza no niantso anao teo dia iza koa no eny amin'ny hopitaly? Dadatoa fa misy inona? Ah, calme aloha ialahy azafady e. Zao letsy e. Mila makeny amin'ny hopitaly tsika izao dia izao fa nisy nitondra eny hono i Faniriana lahy. Ah, dia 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 efa maty ve hono ry dadatoa sa ahoana? Ianao aza mieritreritra an'izany fa tsy mety. Mbola velona aina hono izy fa marary dia mbola tsaboina. Izany hoe olona sendra nilomano hono no nahita azy nentiny rano dia ireo no nitondra azy teny amin'ny hopitaly letsy a. Efa notsaboina tany amin'ny hopitaly akaikin'ilay toerana hono izy fa tsy vitan-dry zareo tany anefa ny fitsaboana dia izao izy nampakarina aty izao. Ah, ndray ry Neny. Mety efa grave be izany ny aretiny matoa hoe tsy vita tany ny fitsaboana fa tsy maintsy nentina taty ko. Aa, dia tsy haiko letsy fa aa, ndao malaky tsika ho eny amin'ny hopitaly a. Eny tsika mahalala an'izay zava-misy. Ny azo antoka fotsiny aloha dia hoe mbola velona izy letsy a. Ka andao malaky ary e. Andray ity ianao ry Neny. Fa iza loatra no nahavita nanao anao ohatran'izao e? Milaza aminao kosa ry Neny fa n'iza n'iza nahavita an'izao dia tsy hamelako mihitsy fa ataoko malala tsara. Hum. Avelako vetivety eo aloha nareo fa handeha hividy an'ireto fanafody ireto aho e. Raha sendra hoe misy zavatra miseho dia miantsoa dokotera malaky ialahy ry taratra a. Ok dadatoa. Oay! Neny! Misaotra an'Andriamanitra fa mifoha ihany ianao. Neny a! Neny! Efa manao ahoana ianao izao? Za izao efa nanà zavatra ratsy mihitsy. Taratra zanako, efa kely sisa ny heriko e. Kely sisa dia handao anareo aho. Efa manakaiky ilay ora hodiako vovoka ry zanako a. Aza dia miteniteny foana re ianao ry Neny a. Aza mbola miresaka ary aloha raha mbola reraka ianao e. Andraso vetivety aloha hijery dokotera ho anao. Taratra, avelao ahy hiresaka aminao farany. Aza miantso dokotera izany ianao fa aleo hiresaka isika mianaka aloha. Mila fantatrao ny marina rehetra mialohan'ny hahafatesana. Neno aza miteny an'izany hoa ianao. Izao no tena marina ry Taratra a. Tsy mpianadahy izany izaho sy Soa fa olona niantra antsika mianaka fotsiny izy. Ah, ahoana tsara hoe ry Neny? Izany hoa e. Olona tsisy nifandraisana tamintsika mianaka mihitsy Soa fa olona nanavotra antsika tamin'ny sarotra. Ohatr'izao ny fiainako sy ny fomba nihaonanay. Ah, ndray ry Neny. Hay ve ka olona nitondra fahoriana mafy ohatran'izany ianao e? Hmm. Soa ihany izany fa nisy an'i Dadatoa Zo fa raha tsy izany efa tsy hay intsony izay niafarantsika mianaka. Ie, ohatran'izay ny tantaram-piainantsika ry Taratra. Tantara tena mampalahelo. Tena olona tsy vanona mihitsy izany dadanao sy izany renikelinao izany ry Neny a. Olona mba misy fo mitepy ihany ve ry zareo izany? Taratra, mbola misy zavatra tsy fantatrao ankoatr'izany koa anie e. Fa mbola misy inona koa ry Neny? Momba ny dadanao. Mbola ny dadako ihany koa anie ny dadanao e. Maninona tsara hoe ry Neny? Maninona? Ny dadako nahitako masoandro ihany izany rainao. Izy no nahavita nanolana ahy ka nabevoka. Andriatiaky ô! Tena olona biby toetra tsy vanona. Ny rainao ihany no nahavita nahabevoka anao. Tsy ekeko kosa izany ka. Fa iza loatra izany rangahy tsy vanona tsy mifaditrovana izany ry Neny a? Lazako an'izany olona izany e! Dadako sa dadabeako? Tsy vitan'izany fa mbola izy koa anie no namono ahy ka nahatonga anah ohatran'izao e. Ahoana tsara ry Neny? Hay dia mbola izy koa no nahavita nanao an'izao taminao? Izany e. Atoroy ahy misy an'izany rangahy izany hanaovako azy fa tsy manaiky an'izany aho e. Olona toy izany mihitsy no tsara foanana eto amin'ity tany ity ry Neny a. Mpanimba ny fiainan'olona fotsiny. Jereo ao amin'ny poketrako miloko menamena iny fa ao ny adiresy misy azy. Misy sarinay telo mianaka koa ao hamantaranao ny endriny. Marina fa hoe tsy mety izany mamaly faty izany anaka nefa. Mamporisika anao aho hoe valio faty izy fa efa betsaka loatra ny zioga nampitondrainy ahy. Matokisa ianao ry Neny fa tsy ataoko afa-maina izany olona izany fa tsy maintsy hamaly faty aho. Efa veloma mandrakizay izany zanako izany. Tsarovy fa tena tia anao Neny. Oay! Oay! Neny a! Neny a! Andriamanitro o! Aza manolaozanao izany ary Neny a! Dokotera! Dokotera! Vonjeo Neny e! Vonjeo Neny fa sao mbola velona ihany. Fa ahoana re tsy taratra? Fa maninona Faniry a? Dadatoa! Ah! Dadatoa! Ah! Lasa izy e! Ah! Nilaoza zatsy! Maty Neny ry dadatoa! Andray ry Faniry! Fa tena ahoana kosa no tena nilaozanao sahady izay e? Mbola mila anao ange izay ry Faniry e! Velona mangatsiaka dadatoa! Aoka letsy izay ry taratra! Andao karakaraina izy e! Mandria am-piadanana Faniry e! Eh, dia Iny mantsy izy io. Dry, taratra, fa maninona ialahy izany no ohatran'ny malahelo endrika be ohatran'io ka? Eh, misy olana angaha letsy? Malahelo an'i Neny ary dadatoa. Eny e. Mafy loatra ange ny fahoriana zakainy e. Soa aza fa mbola nisy anao niantra azy sy afaka nanome tsiky azy indray. Tsisy niantra azy afa-tsy ianao irery ihany. Ah, ah, fa fa angaha efa fantatr'ialahy ny marina? Eny ry dadatoa. Efa nambaran'i Neny talohan'ny nahafatesany daholo ny marina momba antsika. Tsisy rohim-pihavanana antsika nefa dia vitanao ny nanavotra anay tao anatin'ny lavaka. Eny e, mifona re tsy raha nanafina ny marina tamin'lah hatramin'izay ry taratra. Tena niraràn'i Faniry mafy mihitsy aho mantsy mba tsy hilaza ny tena marina tamin'lah. Tsisy tokony hifonanao izany ry dadatoa a! Ny misaotra anao aza no tokony ataoko satria be fitiavana loatra ianao. Noho izahay no nahatonga anao mbola tsy nanambady hatramin'izao. Noho izahay ange. Tonga io. Ah, ty rangahy ty ve? Ie, io mihitsy ka. Fa ahoana? Fantatr'ialahy ange no toa ohatran'ny taitra be izany ialahy? Ka, tsy fantatro ka. Taitra be fotsiny aho hoe olona ohatr'izao ve dia mahavita manary ny vady aman-janany e? Ka ny ratsy ange lesy tsisy tandroka e. Sady eto aty amin'izay lesy no hodorako fa tsy. Tsy tiako ho hita sy tehirizina ato intsony fa aleo ho faty hiaraka amin'i Neny a. Loza ity marina fa le dadanay sy Neny ihany kay ny dadan'i dadatoa. Izany hoe mpianadahy ihany izany dadatoa sy Neny. Ary za sy dadatoa izany mba mpifaninona? Mpirahalahy sa mpianaka? Humm. Tena tsy rariny loatra ny nataon'iny rangahy iny ka mila vonoina ho faty any mihitsy iny. Dia izay lesy no asa ilaina an'i Lato ry zandry a! Tsy miasa sabotsy sy alahady moa lahy zany e! Iza moa le anarana fiantsoana an'i Lato eo fa toa tsy tadidiko sady e! Aza mena tsiny lesy fa somary antitra kely ihany ny tena, ohatry ny efa voan'le tour-dasy kely letsy a! Taratra re ramose a! Taratra? Hum! Mba anarana hafa kely koa lesy zany an'lah zany ka! Tsy dia efa henoko loatra ko! Dia hono ary ty? Efa manambady ialahy io sa tsia? Aa, mbola ka! Shh! Le rangahy ty koa be fanontaniana mandreraka. Efa aty amiko aty daholo ny taratasy momba azy fa aza be fanontaniana intsony ianao ka. Hanomboka indray le ramatoa be kizitina ity. Tsika izany tsy mba afaka hifanaraka mihitsy fa dia mahita anoherana foana ianao. Eny e! Ianao koa moa no mila chauffeur fa tsy za koa e! Nefa izao aho dia efa mampiomana an'lah ry zandry a! Tsy haharitra ela ato izany lah satria io vehivavy io dia olona sarotra iraisa-monina sy tsy azo ifampiresahana. Efa firifiry moa ity ny chauffeur tato fa noho ny toetra ratsiny dia lasa tsisy tamana daholo a! Aza miraharaha an'izay lazainy io ianao ry Taratra a! Resak'olona adala izany fa tsisy marina. Sady za koa manakarama anao fa tsy io e! Noho izany dia izay teniko henoina fa tsy izay rediredin'io mamy lava mpandry an-tatatra io. An? Hein! Volanao angaha no isotroako toaka na mamy lava na mamy fohy na mpandry an-tatatra na mandry aiza koa? Aza miditra amin'ny vie privée-ko mihitsy ianao ry bodo adala raha tsy te ho sahirana a! Hein! Adala angaha no betsaka any? Adalako no nalaina vady? Ka raha nampoiziko olona tsy vanona sy momba ianao tsy nanambady anao izany aho e! Sao dia heverinao fa tsy fantatro ary hoe ianao anie no namono ny vadiko e! Oadray aza! Izany e! Aza mba manala baraka ahy eto imason'olona eto ianao ry Tsinjo a! Manana porofo amin'izany nga ianao io? Porofo ve? Ny vavanao io mihitsy no niteny an'izany tamy ianao nanofy ny teny ka! Kobokoboin'ny marina ianao ka nilaza ny tsy hanontaniana tamin'iny. Tsy nampoizinao ny nahafantarako ny marina a! Hehe! Ary aza miseho milay mihitsy ianao fa ananako porofo izany. Na ny zanako aza nariako noho ianao biby toetra sy tsy vanona io e! Fa inona mihitsy no tediavin'ilay rangahy ty e? Ady sa taimbava? Aa aoka kosa madama sy ramose a! Izany ve dia ataonareo mampifamaly anareo eto e? Alan'iny re fa aza manao an'io nareo azafady e! Ka izay anie tsinona nanomboka teo e! Raha tsy vehivavy io an! Efa natsatoko ambony ambany teo. Kony tsy atao raha sahy. Raha tsy noho i Taratra aloha dia efa nataoko nahalala tsara ahy ianao e! Rangahy mahia kely ny Tokyo ianao nefa izaho mba ianarana tsy aizana mihaino eo. Milay kosa izany film mandeha ato izany. Vao manomboka dia efa zao sahady ny ataon'ireto. Jereo nge ny tarehan'ilay rangahy ty e. Efa hitovy amin'ireny tavoahangy toaka ireny mihitsy. Taratra, ianao marina ve mbola tsy manana sipa mihitsy e? Hum ka, mbola tsy manana aho aloha fa ahoana izay madama? Tovolahy beau gosse be toy izao ve lesy elah dia mbola tsy manana sipa ihany? Sao mba ho atoandro fitery nono eo resy elah ka ilaozan'ny omby miahaka? Hum, tsy mbola misy mahamaika antsika izany madama a! Tonga eo foana izany rehefa tonga ny fotoana. Fa aza dia varimbariana lavitra na izany aza ka tsy hahita ny eo ambany maso e! Jerijereo ihany ny manodidina. A, tsy azoko aloha ilay tianao tenenina madama a! Ambany maso sy ny manodidina ahoana moa fa. Izany kosa ve dia tsy azon'lah e! Mba jereo ihany hoa ny manodidina na izany aza. Za anie ka tia an'lah ry Taratra e! Tiako loatra ialahy nefa ohatran'ny tsy te hahalala akory ko. An? Madama, mpiasanao ingahy e! Ianao koa nefa efa manambady noho izany dia tsy afaka ny hiaraka mihitsy tsika ko. Izy, olona mamy lava iny koa ko ataoko inona intsony? Sady efa antitra be tsy mahavita inoninona intsony iny e! Efa godraka be. Aza ampijaliana Taratra fa andao tsika sy elah hiaraka sy hifankatia a! Sady aza asiana an'izany mpiasa sy mpampiasa izany fa ny fitiavana lesy tsisy an'izany a! Ah, ny ray marina. Tena tsy nampoiziko indray izany zavatra lazainao izany madama a! Hum, fa angaha hono tsy ampy anao ny fitiavan'ny vadinao ny hitady olon-kafa ankoatra azy indray ianao ka? Fitiavana? Efa ela izany no tsy nisy teo aminay intsony e! Trano fotsiny sisa no niraisana ato. Noho izay tsy mifampiteraka mantsy dia rava izay fitiavana izay e. Izany koa no nampivarilavo an'i Tsinjo sy ny. Andao hiaraka amiko Taratra fa ataoko sambatra be anie elah e! Dia omeko vola koa. Vola? Hay, raikitra ary izany madama a! Eh, misy arovako tsara ny plan-ko izany, ramatoa môlamôla tsy. Nify amin'ny efa tapitra mihitsy nefa dia mbola misary zoro aminà ihany. Efa masaka ve ny sakafo ry Bodo a? Za manko zany efa tena ramaka be mihitsy a, tena noana a! Na avy eo koa nama firy vao mahalala manongokanina ko. Aiza no tsy ho taraiky be vao mikalo tsika? Shh! Aza mimenomenona eo ianao rangahy ty a! Tony efa sady tsy mahandro fa toloram-potsiny mbola mimenomenona ohatran'ny saka mpangataka lava ihany. Oa, zay marina! Zany mba vavan'le ramatoa banga ridina tsy malaitra hozaka iny ty. Sao dia heverinao fa tsy vola ka no nividianana sakafo hohanina ato ka. Moramora ihany ny vava sao ho tapaka sotro fihinanana zatonao Rabodo a! Handroso sakafo ahy ve ianao sa tsia aloha e? A? Efa ao ambony latabatra ao ny sakafonao e! Dia tonga dia mihinàna fa za mbola hisasa aloha. Hay, tonga aho zany dia hihinanako, iza koa niandry anao io? Hum, iny iny fa lasa nihinana an'ilay sakafo razoky be. Dia ao aloha ianao sy ny sakay mifampihinana ao ry ingahy Tsinjo a. Tsy kobo sy raboto fa efa nasiako sakay nge ireo sakafo ambony latabatra ireo. Mihinana kaly aloha fa tena noana mihitsy ko. Dai, dai, poa. May ambany. Tena ramatoa tsy vanona mpamosavy. Hay nasian'ny erika vavy iny sakay be tsy mivavaka ny kaloko. Kay, aiza misy rano e, aiza? Tena tsisy eto marina. Ah, eo any an-dakozia malaky aloha eka tena may ah. Teto, teto misy rano amin'ny zinga. Dai, fa mba dai dai rano inona koa ary izany e, to, to. Hafahafa be anie izany tsirony izany e. Ao hoe, ao hoe, marina mafy tsy ohatry ny, ohatry ny, ohatry ny amany ny paozin'ity lokon'ity izany. Da, mafimafy be. O, ry lera bodo a! Fa ahoana mihitsy izao zavatra ataonao amiko izao e? Efa tsy fitiavana intsony kosa izao rangaha. O rabodo a! Fa inona ihany izao mampitabataba an'ilay rangahy aty ato izao e? Za zay mbola anaovanao resaka eto. Mpamosavy tsy vanona, biby toetra ity. Dia sahan'olona nisy sakay ny sakafoko. Avy eo mbola amany koa ny nataonao tao anaty zinga satria fantatrao fa tsy maintsy hitady rano aho rehefa may ny sakay amin'ilay tsy vanona ity. Tsisy zava-pantatro anie izany lazainao izany e! Tsy nanao an'izany aho. Ie, f'iza izany nanao an'ireny ka? Mahatontosa angatra an? Sa hitaratra ery anaty fiara ery izay tsy mahita izay vilaninao akory aty no lazainao fa nanao an'izao koa? Ramatoa maivan-doha tsisy ilavana azy mihitsy ianao ka! Iny stoer, stoer daholo iny amany tapaky ny zinga iny, ainga ianao! Za efa nala ny tapany, mpamosavy tsy. Tsy azoko koa izany. Za tsy nanao an'ity no sady tsy nanisy sakay ny sakafonay koa. Dia iza izany no nanao an'izany? Nahomby ny aloha ny dingana voalohany. Manaraka indray izao ny ketrehana. Dia ho aiza izany tsika chérie no hitsangatsangana? Malalaka be mantsy ny fotoanantsika androany satria Tsinjo tsy tonga ao raha tsy rahampitso hariva. Eo koa ity dia miserieserie io. Vehivavy anti-mola mahatsiravina. Na ny manoroka azy ara mamonamonaina be. Izany hoe tsy maintsy atao moa fa hamaly fatiko. Nifiny amin'io fa tapitra ny ala-doly. Nifina koa no tsy hitako marina. Taratra a! Variana be anie elah zany e! Ho aiza hoa tsika? Hay ve? Tsy hoe variana fa mbola mieritreritra fotsiny hoe ho aiza tokoa ary tsika? Izao ary e! Izao e! Aleo taperana amin'ity lamba ity ny masonao fa misy toerana hitondrako anao izay. Toerana tena mahafinaritra be izany e! Toerana mankany am-paradisa. Fa maninona no tsy maintsy hoe tapenana amin'ny lamba ny masoko? Tsy maintsy hoe izay mihitsy ve? Ka mba tiako atao surprise aminao kosa tsinona ange ilay izy ko! Mba maneke moa ki malala a! Androany fotsiny ihany ange e! Sady rehefa miverina ange tsika tsy tapenana tsony ny masonao e! Ny makany fotsiny ihany no tapenana. Eny ary e! Ataovy fa tsy maninona raha izay no tianao. Mba zay akay moa akiko! Sady tsy hoe eto anie dia tapenana ny masonao fa rehefa manakaiky an'ilay toerana e! Dia rehefa tonga any amin'ilay toerana tsika zay vao vahana indray. Ok ary e! Dia izay nge tsika dia tonga e! Ka vao amin'izay ary ity fatotra masoko ity e! Ok aloha ity vetivety ka! Ao. Ao aloha no ankina eto amin'ity hazo ity. Zay! Dia eto aty aloha ny tananao e! Taratra! Fa fatoranao amin'ny hazo ve za zany e? Aa, sao dia tafahoatra kosa izao ry Taratra a! Aa, ianao koa izany dia efa matahotra be ery. Ekeo fotsiny akia malala aloha izay ataoko anao a! Mahasoa anao ange izay e! Ao, ao koa fatorana ny tongotrao. F'inona ny dikan'izao ry Taratra a? Tena lasa mampatahotra anah ianao izany a! Efa hoe aza matahotra aho fa i Taratra malala anao ihany ange ity fa tsy olon-kafa akory e! Sady izay nge dia vita e! Ao, sokafako amin'izay ity lamba amin'ny masonao ity. Zay! F'inona ny dikan'izao e? Dia aiza koa ity toerana hitondranao anah ity? Dia tsy azoko mihitsy hoe inona ny anton'izao ry Taratra fa mba hazavao a! Calme aloha ianao ry Bebe Rabodo fa inona ary ity mahataitaitra anao ity? Andray! Fa angaha lasa Bebe Rabodo koa? Ee, sa ataoko indray hoe Rabodo adala tsisy saina? Zao no ataovy ao anatin'ny lohanao feno volo fotsy tsy laitran'ny lokom-bolo intsony ry Bebe Rabodo a! Fahavaloko nareo sy tsinjo vadinao! Fahavaloko! Mazava amin'i Rabebe fa azo amoron-tevana efa ho faty tsy ho ela ity ve zany e? Taratra, f'inona ity mahazo anao ity no toa mivadika biby ohatran'izao ianao e? Tsisy zavatra azoko mihitsy anie izany e! Zahay naninona anao? Hay! Jereo ity sary ity dia hazava aminao ny anton'izao. Hita voamasonao be ohatran'ny masona tararaka io ve ity a? Fantatrao io tovovavy miaraka maka sary aminareo io? Fantatrao ve io e? Ie, fantatro tsara io. Zana-badiko io. Fa taiza no nazahoanao an'iny sary iny? Ie, zana-badinao tokoa io. Io ilay tovovavy nampitondrainareo ny mangidy indrindra. Nataonareo nitondra faisana sy takaitra mihitsy. Noroahanareo tamin'ny andro alina izy nefa olona bevoka. Biby toetra tsy vanona nareo e! Ah! Fa taiza no nahalalanao an'izany rehetra izany? Hay! Dia fantatro izany satria za izay miresaka manoloana anao izao ny zanak'i Faniry, zana-badinao. Tsy fantatrao na dia efa nomeko anao aza ny taratasy momba ahy. Tsy fantatrao hoe zanak'i Faniry satria na ny anarany feno aza tsy fantatrao akory. Midika izany fa tsisy niraharahianao azy akory na dia kely aza. Ah! Zanak'i Faniry ve ianao? Taratra, ka izy kosa anie ankizy tena naditra tamin'izany dia tsy maintsy nofaizina e! Ah! Dia nofaizina hoe e! Androany koa izany no hanafaizako anao raha izany. Noho izany dia izany aloha no toraka vato maromaro tatazo e! Oay! Vonjeo! Vonjeo re olona! Vonjeo fa mpamono olona! Vonjeo e! Maty aho! Ataovy mafy be ny antso vonjinao e! Vonjeo re olona! Tiako anefa ny milaza aminao fa tsisy an'ireny antso vonjinao izany eto satria toerana tsisy olona aty. Vonjeo e! Vonjeo! Mifona taratra! Mifona aho e! Mamindrà fo amiko, aza vonoina rehefa maty eto anie aho e! Hay mba mahalala marary ihany itony olona tsy mifaditrovana itony, nefa ny reniko dia tsy mba niatrana akory fa dia nataonareo tsinontsinona. Noho izany dia tsisy mamindra fo anao zany. Androany no asehoko anao zany maha biby toetra tsy vanona zany. Jereo olona. Fa tahaka ny nampijalianao areo ny reniko a, no hampijaliako anareo koa. Ary zany indray no manaraka. Maty any ity le rabebe tsy vanona ity ny farany. Ary aloha alefa ary anaty rano ary ny fatiny fa tsy. Soa ihany aloha fa tsisy olona mandeha mihitsy ity toerana ity a. Avalako rano any ity amin'izay tsisy mahafantatra hoe izaho no namono azy. Rehefa vita izay a, averiko any an-tranon-dry zareo ny fiara io amin'izay tsy fantatro tsiny hoe niaraka izay. Amin'izay koa mba tsy aty efa aty amiko ny ahy ihany e. Androany rahateo moa andro sabotsy tsy fiasako any amin-dry zareo ko. Mety mihitsy zay e, lasa zao. Dia lasa aiza ary Raboto? Efa ho roa andro tsy nody an-tranoko. Raboto a! Aiza ianao fa mila anao anie ny tokantranontsika e! Modia ry malalako fa miandry anao aho. Oay! Ary numéro numéro an'iza ity? Toa tsisy laharana akory. Aleo raisina ka. Allô? Fa iza kay io e? Ingahy Tsozo, faly miarahaba anao ny tenako. Salama ianao ô! Salama fa lasa saina. Fa iza ianao e? Iza ianao no mahafantatra ahy? Zabiny, mbola fantatrao foana fa aza mbola maika amin'izany aloha ianao. Fa zao aloha e, ze lazaiko tanterahana antsakany sy andavany ary aza misy dikaina na dia kely aza. Ohatra e! Ary ohatry ny miseho milay amiko anie ianao izany e! Iza moa ianao no mba dia hibaiko sy hanery ahy ka? Iza? Mpiasanao angaha sa andevinao? Aza mifandrebireby rangahy ty fa mbola be koa ny zavatra mampiasa ny saiko a! Miara tsotra a! Fa tsy te hahita ny vadinao velona intsony angaha ianao? Ohatran'ny sahy mandà ny teniko sy manamaivana ahy ohatran'izany. Aa! Vadiko? F'ianao izany no naka an-keriny ny vadiko? An! Dia ny mbola tsy lasa lavitra ity raharaha ity dia avereno malaky ny vadiko, miteny aminao aho izay. Aleoko mimehy ihany aloha. Dia haninona hono izato izy an? Hanorana sa hanavandra? Mitandrema tsara fa eto am-pelatanako ange izao ny aim-badinao ry le atidoha ity a! Vao manao zavatra hafahafa ianao tonga dia ataovy velomy raboto. Any amin'ny distrikan'i Tsovokona aloha nareo. Aa aza vono zany re ny vadiko ramose azafady a! Mba mila azy anie ny fiainako manontolo e! Ho aiza aho raha sanatria ka misy fahafatesany? Ataovy re ze marimaritra iraisana ramose a! Lazao re, lazao e! Inona no tadiavinao fa omeko anao daholo ka! De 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 aza vonoina hoa ny vadiko e! Hay kosa mahay milefitra ihany ka zao ary. Voalohany indrindra aloha, tsy mila milaza amin'ny mpitandro ny filaminana an'izao zavatra izao ianao, eny na amin'ny olon-kafa aza. Raha toa ianao ka mbola minia mandika an'izany teniko izany dia fantaro fa ny fatim-badinao no vantaninao ato. Faharoa manarakaraka izay, manomàna ianao vola 20 tapitrisa ariary omena anay ho takalon'ny ain-dRaboto vadinao, mazava? An? 20 tapitrisa be izao kosa ve? Aiza no ahitako an'izany kosa ramose a? Dia merde ianao raha mbola te hahita ny vadinao e! Olanao indray izany fa tsy olako. Ray ihany no omeko anao. Tiako anefa ny mampahafantatra anao fa za dia tsy misangy vao mivadika amiko ianao. Eny tompoko ô. Dia dia rehefa fenoko izany izay vola izay dia ahoana no anomezako azy anareo sy ahitako ny vadiko tompoko? Dia aoka mba tsy hifamitapitaka ary e! Tsy misy mamitapitaka anao izany eo e! Fa rehefa tanterakao ireo fepetra ireo dia hihaona amin'ny vadinao foana ianao. Ka zao, henoy tsara ary aho fa atoroko anao ny misy anay. Tsy azoko mihitsy hoe inona ary no mahatamana ny taratra manao an'izany asana saofera izany e! Nga dia tena tsisy asa hafa ankoatran'izany hoe service patron izany mihitsy dia miafy amin'izany izy? Hum, ohatry ny tena hafahafa amiko mihitsy aloha izao ataon'i lery izao ka! Olona manana master ve izy dia tokony hijanona amin'izany asa izany? Hum, tena mila miresaka amin'ilay zalahy iny rehefa malalaka lalako izay tena ao an-tsainy ka, marina e! Ee, ty izany ilay trano ntaolo? Dia, dia aiza anefa izay olona ato e? Sady toa maizina be koa anie ato izany e! Tsisy hazavana mihitsy. Tonga soa ato amin'ny trano ntaolo ianao ramose Tsinga. Efa ela no niandrasako an'izao fotoana izao fa tonga ihany izy ity an! Efa any ilay vola 20 tapitrisa sy mitondra mpitandro filaminana ihany koa. Efa reto ny volanareo fa avoay amin'izay re ny vadiko e! Efa narahako an-tsakany sy an-davany ny baikonareo sy izay hoe nasainareo nataoko rehetra e! Tsy nisy mpitandro ny filaminana nanaraka fa aza matahotra nareo e! Avoay amin'izay hoa ny vadiko e! Milamina ihany aloha ianao Ratsinjo fa inona ary ity e? Ho hitanao foana ny vadinao fa mahandratra aloha ianao fa mialohan'ny hampihaonako anareo dia mbola mila miresaka tsika. Antsa, fa mbola resak'inona ihany e? Tsy efa nataoko daholo angaha izay tadiavinareo ko mbola hoe resak'inona indray e an? Za tsy mila miresaka izany fa ny vadiko no ilaiko e! Eny e! Fantatro tsara ange izany e! Fa tsy maintsy miresaka aloha tsika na tianao na tsy tianao. Za eto izao no mandidy fa tsy ianao mihitsy akory. Aty amin'ny ghetto anay ianao izao fa mitarema ihany e! Ka eto raha ny resakao e! Dia mba misehoa enao fa aza miafinafina amiko any e! Misehoa! Hay, misy seza eo alohanao io e! Dia mipetraha ianao fa ho avy eny aho! Miroso kely fotsiny eo dia tsapao fa misy seza eo e! Ah! Dia tsapatsapaina ato anaty maizina ato izany ko! Tsindriko eny, tsapako hoe misy seza, tonga dia aleo mipetraka avy hatrany izany ko! To. Ka! Mafy! Maty aho fitoperako. Maty aho kay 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 kay. Misy tsilo be teo ambonin'ilay seza. Ay! Tsy vanona nareo e! Tsy vanona. Olona tsy mataho-tody. F'inona mihitsy no tianareo atao aminay ilay tsy vanona eto a? Kay kay. Ahoana? Marary sa mangidihidy ilay voan-tsilo? Fa inona no ataonareo e? Tsapanao tsara angamba izany hoe marary izany e? Marary e. Ary ahoana tsara hoe ilay teninao farany teo? Tsy vanona hoe? Tadidio anefa fa ianao io mbola tsy vanona lavitra noho izany. Fa za za anefa naninona anao e? Naninona anao izay no nataonao an'izao ka? Dia dia iza koa ianao e? Misehoa rangahy raha tena lehilahy dia andao hifampitana kely aloha azy. Hay, hiseho tokoa ka. Ee. Ary aleo aloha asiana hazavana kely ahitanao ny endriko. Aleo sokafana ny varavarankely anankiroa. Zay! Dia aleo esoriko koa ity saron-tava manafina ny endriko ity. Hay! Hitanao ve ny endriko ry Ingahy Tsinjo a? A! Aa! Fa, fa, to, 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 to hitaratra. Ialahy ve lesy nahavita an'izao taminay? Mpamadika ialahy, tsy miaina mivadika ohatry ny tanalahy miova loko ialahy e! Fa dia nahoana loatra lesy a? An? Ary aiza, aiza ny vadiko ary nataon'lahy e? Aiza hoa? Ee, taratra tokoa ity. Taratra zanakao sady zafikelinao no manoloana anao eto. Taratra? Sady zanakao no zafikelinao? Fa efa lasa adala ve ialahy sa mifoka rongony no mirediredy ohatran'izany koa e? Aiza koa no misy hoe sady zanaka no zafikely ilay alika lahy ty a? Rehefa tsy zaka ilay zavatra ary izany dia aza fohana fa mampanaotao foana nareo a! Ka zany no marina ry Miaratsinjo a! Za ze manoloana anao zao ny zanakao tany Faniry. Ahoana? Mino aho fa tadidinao tsara ny zavatra nataonao zanakao vavy a! Loza ity marina. Naolanao izy ary noroahanao rehefa hita fa bevoka. Ary tsy vitan'izay fa mbola ianao koa no namono azy ka nahafaty azy. Iza amintsika no tsy vanona amin'izany an? Moa tsy ianao? Dia inona koa no fandraisanao ahy? Zanakao sa zafikelinao an? Valio ary le andro toza tsy valary ty an! Hay! Mbola taranak'le zaza maditra iny lahy io! Dia haninona anefa ialahy ka? Ialahy izay boay kely io indray ve lesy no mbola miseho hampihorohoro ahy eto indray? Hampihorohoro? Mbay tany e! Inona mba ho vitan'lah? Humm hay! Ary ampahafantariko anao raha fa efa maty novonoiko ny vadinao ary navalako rano ny fatiny toy ny nataonao an'i Neny. Ka ahoana? Mahavita zavatra sa tsy mahavita? Ahoana tsara? Ka ahoana e? Mafy ahy e! Mafy! Asehoko anareo fa mba mahavita manao biby toetra tsy vanona ohatranareo koa aho. Oka letsy a! Raboto a! Maty ve ianao e? Aa! Tsy vanona ialahy le taratra ity a! Raboto a! Raboto a! Maty ve ianao e? Raboto a! Oadray! Oka le Raboto a! Vola Ary toa be ranomaso ry tony e! Hay ve mba marivo ranomaso koa itony olona ratsy saina sy ratsy fanahy tony e! Tsy vanona. Hay olona be konetaka. Tsy vanona ialahy e! Matiko ialahy androany ary tsy hamelako ialahy raha tsy maty. Aina ity solon'ny aina le zandry ratsy saina ity a! Keto ary hono ze entinao fa miala e! Za koa tsy matahotra anao matoa samy mifanatri-tava aminao ohatran'izao. Samy nosoran-dreny menaka io ka. Tsisy mifankatahotra izany e! Sady olona efa anti-da mangozozo koa ve ianao dia ataoko hafaty ahy e? Ko raha tsy vitsika aho namokako. Avia manatona ray fanarana amiko e, haingana! Hum! Tonga dia sidinako ny daka avy ety tikasina amin'ny tany any e! Oay! Maty aho! Latsaka! Latsaka! Ay! Kay! Ato anaty lavaka! Kay misy lavaka tato! Mody nisaronan'le tsy manjary zavatra dia tsy hitako. Ka ahoana rangahy Ratsily sy biby toetra a? Mafy sa tsy mafy a? Kay! Maninona raha tsy mamela pitaka rehefa tena mafy ialahy e? Bantibanty sanana sy. Aza be vava eo e! Ary aza matahotra ianao fa zao dia zao ihany dia ampihaoniko ny vadinao any amin'ny fahafatesana ianao. Mijereva aty ambony aty. Zany aloha ny asiana tatazo e! Kay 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 maty! Ah, maty aho masoko! Ah, aza manao an'izany lesy a! Aza manao an'izany lesy zanako a! Dia sahanina tokoa ve ny hamono ny rain'lahy amin'ny asidra e? Kay kay, mba manàna fo mangoraka lesy a! Aza dia biby toetra toy io moa letsy a! Tena sahako mihitsy ity zany e! Zanak'ialahy aza sahan'lahy no manolana sy namono azy ka! Mifona e! Dia ahoana moa no tsy asahiko mamono an'lahy ka? Za koa ne mba biby toetra tsy vanona ohatran'lah mihitsy e. Marary e. Ary ataovy veloma ny tany. Mampamangy any amin'ny rabodo tsy vanona any e. Zany aloha no asiana manaraka. Kay maty e, may. Tonga ilay olona, mitsofoka ny vatako e, mitsofoka daholo e, ny vatako manontolo. Eh, sera tsindry tsy vanona e. Vonjy anie. Mbola aiza re zany e? Mbola vao fanombohana ihany iny. Ah, mifona re. Ary zany koa raha ny vato be tatazo dia veloma any amin'ny mandrakizay zato iny e! Zay. Mino aho fa maty ao anaty lavaka ao ingahy. Ary aleo miala eto dia entiny ity vola be ity fa tsy vita ny valifatiko. Vita hatreo ny maha biby toetra tsy vanona ahy. Efa maty koa mantsy ireny olona biby toetra tsy vanona ireny. Hanome tsiny ahy ve ny olona raha manao an'ireny famonoan'olona ireny aho e? Hum, asa. Taratra, toa alina be ity lahy izany vao tafody androany e! Ary inona iny zavatra entin'ny lahy amin'ny sakaosy iny? Ao aloha jereko. Oay! Toa vola be reto! Fa vola taiza lty reto ry Taratra a? Vola omeko anao reo ry dadatoa. A? Ho fisaorako anao noho ny soa rehetra vitanao tamiko sy tamin'iny. Taratra. Mbola kely ireny raha oharina tamin'ny zavatra vitanao taminay. Za kosa ange ry Taratra tsy mitady valiny avy amin'lah zany e! An-tsitrapo sy tamim-pitiavana daholo no nanaovako an'ireny taminareo mianaka a! Tazony ny volan'lah hanatsaran'lah ny fiainan'lah a! Ampy ahy ny fisianareo mianaka eo amin'ny fiainako letsy a! Dadatoa. Mifona a! Mifona fa namono olona. A! Nanao valifaty aho ka namono nahafaty olona. Fa, fa loza inona izany lazain'lah izany ry Taratra a? Dia olona iza koa no vonoin'lah tany? Taratra, tsy nampianatra an'lah namono olona kosa ange izay e! Indrindra moa fa fanirian'lah a! Ka indrindra aza ange ry dadatoa no nampirisika hanao an'izany e! A! Noho izy no nahatonga nahavanon-doza ohatran'izany. Tsy azoko. Fa inona letsy hono ny anton'izany e? Aa tena azavao amiko letsy ry Taratra ny zavatra rehetra aloha a! Ka inona ary ry dadatoa? Ny dadany sy ny renikely no novonoiko ry dadatoa. Novonoiko satria nampijaly loatra an'i Neny ry zareo. Ankoatran'ireo fampijaliana nataon'izy ireo an'i Neny manko dia mbola maro ny zava-doza nataon'i Dada azy. Mba fantatro moa hoe iza ny dadako? Tsy fantatro ka. Fa fantatr'ialahy angaha? Dia efa nampahafantarin'i Faniry an'lah? Eny ry dadatoa. Tsy iza ry dadatoa fa ny rain'i Neny ihany no raiko a. Aa! Ahoana tsara hoe letsy ry Taratra a? Eny e, izany no marina. Ny rainy ihany no nahavita nanolana an'i Neny ka nampisy ahy. Andriamanitro o! Tena loza izany, tena loza marina. Ary tsy vitan'izany ange fa. Ahoana koa letsy? Mbola io rainy io ihany koa ange no nahavita namono an'i Neny e. Ah! Hay dia tena olona biby toetra mihitsy e! Marina mihitsy izany, tena biby toetra. Neny no nitantaran'izany tamiko talohan'ny nahafatesany. Raha ianao no teo amin'ny toerako, namaly faty ianao sa tsia? Mafy anie izany ry dadatoa e! Eny e, na izany aza tsy tokony namono olona izany ialahy fa fahotana mahafaty ange lty izany e! Tokony mba famaizana tsotra no nataon'lah na nitoriana fotsiny ry zareo dia vita. Ry dadatoa a! Hitory tsisy porofo? Zavatra mbola sarotra izany e! Tsy fantatrao tokoa mantsy hoe iza izany rangahy rain'i Neny izany. Raha fantatrao manko izany dia mety tsy hanome tsiny ahy ianao. Fa iza tokoa nefa izany letsy a? Olona fantatro ve? Fantatrao dia fantatrao. Ny rainao izay nahitanao masoandro ihany ry dadatoa. Izy ny rain'i Neny. Maninona tsara hoe ity ry Taratra? Izany e! Ny rainao ihany ny rain'i Neny ry dadatoa. Sady raiko ihany koa. Fa n'inona izany isika sy ianao? Mpianaka sa mpirahalahy? Satria rairay ihany tsika. Ao. Jereo ity sary ity. Moa tsy io ihany ilay dadanao? Eh, tena izy tokoa letsy io a. Andry, lozanao ry dada. Tena biby toetra tsy vanona tokoa ianao. Vao bevohoka ahy neny dia efa nilaozanao, avy eo naolanao indray ny zanakao. Ary farany mbola nivonoanao koa ny zanakao vavy. Nampitondra faisana olona maro ianao ka rariny raha nanamparan'ny olona ny hatezerany e. Dia ry dadatoa, eto amin'ny manam-pahefana dia avelo ahy higadra. Izany manko izao no mendrika mpamono olona ity. Aa, n'iza n'iza teo amin'ny toeran'lah inoako fa tsy maintsy namaly faty koa letsy izy e. Tsy hanolotra an'lah any amin'ny manam-pahefana izany aho. Ialahy irery ange sisa no mba any havako e. Dia ataoko ahoana no mbola hanagadra an'lah indray? Ny hafatro amin'lah ry Taratra dia hoe aza manao ohatr'izany intsony fa tena ratsy lesy izany e. Eny ry dadatoa, voaray ny hafatrao fa misaotra. Nefa tsarovy ry dadatoa fa ny vy tsy mikitra ny rery izany e. Raha samy mahay miaina tsara sy tsy tia sotasota ny olombelona tsirairay dia inoako fa tsisy hamaly faty izany eto amin'ity tany mandalo ity. Eny e, marina izany tenin'lah izany letsy a. Aleo ihany ny miezaka manao ny mety sy ny marina hatrany raha mbola azo atao e. Raha tsy nanao tao foana manko dada, mety tsy niafara tamin'ny famonoana azy izany. Raha tsy te ho voan'ny ratsy dia aza manao ratsy e. Kolo FM nanolotra ho anao. Biby toetra tsy vanona. Tantara nosoratan'i Vetso Niarilala. Novelomin'i Faly, Rakoto, Sinez. Niaraka tamin'i Princia, Antsaravaka. Nandray feo, Hafatra Andrianarivo. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanatontosa, Djihad.